koba zany eo na. Gouvernement. Salirina hoa. Sali salirina hoa. Androany indray tsika manao concept vaovao anankiray a. Aiza ny ramanonaka tsara indrindra ety a faritra Ambohibao Talatamaty. Nisy sondage nataoko tamin'ny Instagram dia nanontaniako nareo inona tena tianareo aloha raha hoe misafidy entre ramanonaka, mofo gasy, menakely. Ramanonaka ny safidinareo dia izay matoa izay no atao androany. Androany tsika zany a, miainga eto Antanety be eto dia mandeha tongotra ka hatrany Ambohibao dia andramanay daholo ze ramanonaka rehetra rehetra hitanay eny hohaninay daholo dia tantarainay anareo hoe milay sa tsy milay a, dia raha ohatra hoe misy zavatra hafa mety hitanay milailay koa dia hohaninay koa. Tsotsotra. Ainga anie tsy dia manina narary kibo aho tamin'ny alina. Za koa omaly narary kibo. Ay. Efa nihina charbon aho teo a. Fantatrareo koa fa jeûne intermittent fa tsy jeûne intermittent tsika androany a. Raikitra? Ok, raikitra. Ok, last e. Menakely voalohany a. Ay ramanonaka, ramanonaka voalohany. Maninona? Tondra iray amin'ny hitantsika tsara indrindra hono aloha. Hum, karebodreboka kely. Tsara, masotra. Fa izy kelikely, fa ary zato. Fa mety. Mamay be. Milay, milay be. Karebodreboka. Ao tsara. Masirasira kely. Manonaka e. Asiana saosy. Asiana saosy akoho iny tena ao tsara. Mofo gasy. Tsy ampy siramamy kely. Fa ny texture ny milay. Asa misamany koa. Ciao ciao. Ohatran'ny hoe koba zany ao anatin'ilay C'est izy. pas comme ça que la dernière fois que j'ai bouffé ici. Non, tsy dia tiako C'était aloha. là. Tsy mandesa le ray zany. Tsy mandesa. Mankaiza aty andramako haingana ary. Pâteux pâteux be ao anatiny an. Le ray aloha pour l'instant ihany. Mandeha tongotra kely zay fa mbola lavidavitra le misy an'le manaraka. Za moa zany mbola tsy niteny teo fa njay efa misy eritreretiko zay hoe aiza ny handresy. Tsy merina vono zay le izy an. Mahafinaritra kely. Fa ho hitantsika eo, ho hitantsika eo. Mety hisy ny surprise. Toerana fifidiananay taloha nisy au coco, chocolat, fromage. Androany. Lasa misy lasopy zany le izy. Bon bref, tsisy aloha zany eto androany. Lasa e. Misy laka manona? Ity menakelinay ity. Tsy ampy sira kely koa. Fa ny texture-ny an, bouilli kely. Dia tsy ampy an'ilay crispy. Donc on a mbola le ary ihany mandresy. Nampiditra aty fa mahafinaritra. Menakely roa. Ah non, ramanonaka kay ka. Ramanonaka fa tsy menakely zava. Ramanonaka roa. Le mofo ronono avy akaiky. What the fuck? Hoany teny hoe mofo kidy ty. Tsy re zany teny zany de toute façon. Et ty tonga de nohan'ny tazy. Six and a half hours later. Ohatran'ny hoe mofo baolina. Mofo baolina lavalava. Ty loatra mahafinaritra sady a. Karepoka kely a. Azoko efa maninona ny menakely rehetra hohaniko androany ohatran'ny tsy ampy sira. Menakely efa ramanonaka. Ramanonaka. Sa va za ve marary? Ah ka, tena tsy ampy sira zany par rapport amin'ny atao amin'ny fa fa milay kokoa ny texture-ny. Ny ale ao ambaniny ary an. Ny rehetra rehetra hoa milay. Texture ny crispy le anatiny. Fa tsy ampy sira kely. Iza mandresy sa le voalohany? Ny ady aloha e. Tiako kokoa ny rehetra rehetra fa tsy ny tsy ampy sira fotsiny. Mody. Ty menakely ty ohatra milay be a. Oay. 300 izy fa tonga dia glady be. Kalepoka be. Merci Kro. Masiro. Non, je veux dire c'est le premier, ouais. Oui, le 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 Après izy raha niaraka an'le texture an'le tary dia mandresy. Fa izy zao malemilemy kely. Efa nisy hoe ampy sira zany nanomboka tany tanety be. Mbola tsy mandresy an'le voalohany. Bol. Ay, nama voalohany maitsomaitso aloha. Koa masiro dia milay kokoa ny texture noho ilay tetsy ampita teo. Mbola tia. Io mila hoentina io. Mety io no mandresy. Pour l'instant io indray aloha no ampiakariko ny anahy. Mba miala le iray dia vita eo avy eo. Dia mba hinanandrana grefy tsika. Dia mpinatro loatra. Milay be mihitsy ny texture. Mahafinaritra ny grefy raha toy. Gasy koa milay kely eto. Grefy koa. Raha manonaka koa. Raha ny rehetra rehetra an. Ouais. Manao. Manao. Je vais pas te mentir, j'ai pas très envie. Tonga eo amin'ilay tena tiako indrindra isika. Manko mieritreritra hoe tena handresy an. Etsy amin'ity trano menamena kely ity. Zany io koa fa milay be koa ity dite au lait ity. Visuellement, izy menakavy. Mhm, mhm, mhm. Antomoko an. Ty ny anah mandresy. Bay. Tonga dia valazako. Ao daholo izy, tiako daholo. Texture, tsiro. Miombon-kevitra aminah amin'ny le voalohany teo. Misy gasy koa milay. Sa milay daholo. Milay daholo. Volasoa. Volasoa. Manonaka menakely sa grefy a sa mofo gasy? Ah, ramanonaka. Ramanonaka reo. Tsara amin'ny ramanonaka reo. Fa firy ny betsaka indrindra nisy tonga teto hoe vita izy ka nalainy indray mandeha? Menakely 50. Menakely 50 ny betsaka indrindra naka teto. Ah, mbola misy betsaka. Mbola misy betsaka noho izay ka le betsaka indrindra anie nanontaniako e. Firy? Firy? 80. Nareo moa hatramin'ny firy no misokatra? Ka hatramin'ny 5000 nareo misokatra. Zay fotsiny e. Misaotra. Aiza mba ataovy manjamanja ny sira aminay. Fanjakama ety Merina ampovoany ety ka lalina ny anarany. Le ry mihinana eto foana hono dia mba anontaniantsika le hoe fa maninona izy mihinana eto foana dia inona ny reveny indrindra eto. Tonga dia ho ahy le ty e. Eto anie tena tsara raha mbola samy ramanonaka amin'ny tanàna e. Menakely eto tonga dia romotra be amin'ny vidiny mirary 200 azonao. Original. Trano koa akaiky vao mivoaka dia efa mikaly maraina. Any anie. Za zao manao publicité io tokony mba ameno gratuit. Zay fanarahanareo zay. Zay. Ty zao fondant indrindra fa amle fondant indrindra ty no milay indrindra. Tiako tenenina hoe tsisy li zao tsy mikarepoka fa malemilemy kely dia nefa tsara atao tsara ny équilibre an'ilay izy sady misy tsirony no hoe le malemilemy le tsy milay le. Fa tsy mandresy ny vola tiana moa sa vola soa izy teo? Bref atsy ambany atsy. Malemilemy fa hainao manao an'ilay izy. Ohatran'ilay côté caramélisé kely. Hitanareo ohatran'ilay loko le ohatran'io. Mivoaka kely ny tsiro. Boky a. Boky be. Inona iny? Firy nataontsika teo ry Mahery? Sivy. Nefa nisy toerana sasany nihinana anankiroa aloha raha mena- raha manonaka fotsiny an, neuf fois deux 18 an, tsy ampiako menakely sy mofo gasy akory an. Fa question Fa milay nisy tsika. nilay, nisy nisy Milay. koa tsy dia tena Nisy nilay. tsy tena nety taminay Tsy dia loatra. tena- Taiza no hitantsika milay indrindra ry Mahery? Tery Ambohibao angamba raha za manokana aloha. Ny anah teo Ambohibao. Teo Ambohibao le farany indrindra. Teo raha manonaka ny an, mofo gasy ny an, milay. Le mofo gasy io ihany misy le ohatran'ny tantely tantely kely le ohatran'ny hitanareo le any Analamahitsy iny an. Indray moa zany an, le tetsy Imerinafovoankely ambony kelin'ny quincaillerie etsy an, tiako daholo ny tao misy indrindra rehetra mofo gasy ny an, tsotra malemy an. Raha manonaka ny an, plutôt hitanareo iny mikarepodrepoka kely iny ny ambony iray manontolo an, kelikely an. En fait ny tena marina raha ohatra hoe maka le ar 100 an, dia eo ambany eo, fa raha 200 sy glady kokoa an, dia le etsy ambony etsy. Raha ohatra nareo ka te hividy 45 mille ariary de mofo gasy ramanonaka dia aza adino ny code tapsend ty mitapitapy. Hafatra vola avy any ivelany a, le code promo ty mitapitapy zay a, dix euros gratuit a, premier envoi. Menakely be dia be zany. Huit heures harary kibo androany a. Misaotra anareo nijery hatramin'ny farany a. Aza misalasala miteny foana indray hoe inona no tianareo andramanay manaraka, inona no anaovana izao concept izao indray a. Amin'ny manaraka indray. Siraronao a.